Hey. I do it for love. Uh-huh, do it for. Ny olona eto an-tanàna, Antananarivo. Raha vao ny olona zany avy eto Antananarivo de efa fantatry ny olona izany fiainana izany, fantany hoe inona ny zavatra mitranga eto, inona ny mety hoe ny tomobile manahoana, ny mpangaro-paosy manahoana, izany rehetra rehetra izany fantatry ny olona daholo raha mbola eto Antananarivo. Ianao fotsiny izao no teneniko. Ankatso. Raha vao hoe anaran-tanàna Ankatso ny henonao, inona no hitanao any izany? Efa malaza, efa fantatry ny olona izany hoe misy mpianatra any izany. Raha hoe Vontovorona, dia efa fantatry ny olona izany hoe misy mpianatra koa anie any. Fa vao miteny amin'izay ianao, any amin'ny anaran-tanàna Tanimora, dia efa fantatrao ihany koa any izao hoe hay, misy misy fonja hono any e. Ary nisy fotoana ary nisy madama izay tena niantso anay izy indray indray tao anatin'ny animation iray izay, dia nantsoiny. Sambilo, aiza ianao io zao? Ah, ety Antanimora ah. Any Antanimora? Fa nga tsy anao le animation e? Ah, za anie ramatoa ty tsy migadra e. Fa mandalo eto Antanimora eto fotsiny aho. Misy zany raha vao misy anaran-tanàna ohatr'izany eto de efa misavoritaka mihitsy ny olona. Anankiray, misy fotoana ary, na nareo ary de efa mahalala an'ity, vao miteny fotsiny aho de efa ee, tsara lalàna. Efa fantatrareo hoe inona ny any. Dia izahay izany rehefa misy fotoana koa ary tamin'izay fotoana izay ary neninay mihitsy niantso anà an, niantso anà tao an-tanàna dia niantso izy, aiza ianao io izao? Eto Tsaralalàna aho. Inona tsara fa inona ny andehananao eny e, fa angaha ianao tsy miaraka amin'ny anona indray no mandeha eny Tsaralalàna, ianao tena very aho zanako fa mani-, ka izao anie ilay izy, tsisy an'izany fa io Tsaralalàna Tsaralalàna io hoa efa miteny. Inona zao aiza zao ianao miteny anah io? Ah za eto eto aho zao mi-passage kely eto fotsiny. Fa za zay mihitsy le terme tena tsy mety amiko mihitsy zay hoa fa ka eto am Jovena anie de be piteria e.